Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ankafaliana indray no tafana aminao ary amin'ity takariva ity ato anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro. Ao anatin'izay ary dia somary nahazo vahana ny tsiokan'ny avy aty atsimo atsinanana tao anatin'ny 3 andro lasa. Mbola tao anatin'ity anio ity koa dia mbola mitoetra izay tsio-drivotra avy any atsimo atsinanana izay ary mbola haharitra hatramin'ny rahampitso. Vokatr'izay moa izany dia misy tahantsika fa mangatsiaka ny vao maraina, indrindra moa fa aty amin'ny atsinanana sy ny afovoan-tany aty ary mety ahitana erikerik'andro. Ho an'ny aty andrefana kosa dia mitoetra hatrany aloha raha mahakasika ny oram-baratra. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina aloha izany dia araka ny nambarantsika teo dia misy izany ny orana malefaka amin'ny morontsirakan'ny Antalaha sy aty amin'ny Analanjirofo atsinanana ka hatraty amin'ny Vatovavy sy Fitovinany aty. Somary mandrahondrahona ny latsanana afovoan-tany ary mety arahan'ny erika izany ny vao maraina. Mandrahona ihany koa aty amin'ny avaratra andrefan'ny Nosy ka hatraty amin'ny morontsiraky Melaky aty. Mety arahan'ny tandrifin-drahona kely izy raha ho an'ny morontsiraky ny Morondava, tapany avaratra Morondava sy morontsiraky ny Melaky iny. Ny ankoatr'izay moa dia mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro kosa indray ho an'izay toetry ny andro izay ihany. Aty andrefana no mitoetra ny oram-baratra ka raha aty amin'ny atsimo andrefana manontolo iny, mahazo ny avaratra andrefana manontolo. Aty amin'ny afovoan-tany kosa dia misy tandrifin-drahona kely ny takariva aty amin'iny Analamanga, ny latsanan'ny Vakinakaratra iny, misy tandrifin-drahona mety haran-kotroka ihany koa ny faritra Itasy, Bongolava, ny farany andrefan'ny faritra Vakinakaratra. Fa aty atsinanana kosa aloha dia somary mandrahondrahona fotsiny ihany amin'ny ankapobeny, fandimbin-drahona sy masoandro aty atsimon'ny Nosy. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana rahampitso ary dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 27 eo ny ambony indrindra, morontsiraka atsinanana 29 ka hatramin'ny 32, 32 no mihoatra avokoa aloha ny morontsiraka andrefan'ny Nosy manontolo, 36 degré Celsius no ambony indrindra izany dia Toliara no ahitantsika izay. Fa na izany ara mahatratra hatramin'ny 35 ihany aty amin'ny faritra Betsiboka sy Sofia aty. Toy antsika ho amin'ny alatsinainy kosa indray dia raha malefaka ny tsiokan'ny alizay, fa na izany ara dia mbola mitoetra ny oram-baratra aty amin'ny ny varatra andrefana, ny aty amin'ny andrefana sy atsimo andrefan'ny Nosy manontolo iny. Misy tandrifin-drahona mandalo ihany aty amin'ny afovoan-tany rehetrarehetra aty, mbola maimaina araka izany ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy aty. Ny maripana ho an'izay alatsinainy izay dia 26 ka hatramin'ny 27 hatrany ny ambony indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 29 no mihoatra kosa ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Morontsiraka andrefana dia 34 ka hatramin'ny 35 eo eo izay maripana ambony indrindra izay. Ny mafana indrindra kosa dia ahitana azy avokoa ny faritra Sofia, Betsiboka, Boeny, aty amin'ny faritra Melaky sy faritra atsimo andrefana aty 35 degré Celsius avokoa, eny fa ka hatraty amin'ny tendrony avaratry ny Nosy. Mahakasika ny toetry ny andro any talata no hamaranantsika ny toetry ny andro izay. Mitatra aty amin'ny afovoan-tany amin'izay ny oram-baratra manomboka ny talata, dia ny andrefana mbola mitoetra hatrany izay oram-baratra izay sy ny avaratra andrefan'ny Nosy. Ny aty atsinanana kosa dia mbola mandrahondrahona hatrany aloha amin'ny ankapobeny ny andro. Ny maripana raha ho an'ny talata manodidina ny 26 ny aty amin'ny afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka atsinanana, 35 ka hatramin'ny 36 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Raha ny mafana indrindra dia aty Morondava 36 degré Celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka an'izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao hatrany hanaraka ny fandaharana mety toetry ny andro amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.